azafady koa frère toeranaiza mataonao sary ty eo amin'ny fibasome eo io tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko vita tsara tranoko io aho milamina zazo satria tanteraka ny fikasako sarotra aby nitady fitaovana niraina tamin'izany hitako tao ny fibasome matao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majengabé, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35 62 229 27. mitondra fitarainana ho an'ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny commune Andrenivohitra Mahajanga ireo mponina izay miaina ao anatin'ny aiskitroko amin'izao fotoana izao. Anisan'ny vokatra azony avy eo anivon'ny polisy pireneny mahakasika ilay fanafiana namoizana iray mpianakaviana iray teny amin'ny fokontany Antanimalandy. Tao amin'ny fiangonana adventiste no tanterainy ny vavaka firaisamponoana ho an'ny firenena ho mariky ny fankalazana ny faha-enina amby roapolo ny volana Jona ho antsika eto Mahajanga. Ny valy ny fangatahany ireo zokolona ny amin'ny fangatahan'izy ireo amin'ny fandoavana ny fisotrondronoana isam-bolana. Sabotsy fa roapolo ny volana Jona taona roapolo sy roa arivo. Tomboko lasy tomboko vavy ampitiavana no iarana amintsika mandritra nyty fotoa ny fampahalalam-baovao antoandro eto amin'ny radio telenakay ity. Miarabantsika rehetra ihany koa eo am-panaranany zany radio telenakay izany ary manasanao ampanajana anaraka hatramin'ny farany ny antsiprian'ny vaovao. Maro amin'ireo fokontany eto Mahajanga no miaina ao anatin'ny aizina amin'izao fotoana izao no ny fahatapahany herinaratra amin'ireny toerana ireny eo ihany koa ny tsy fisian'izay azavana izay. Misy ny fitaraina izay hoentin'ny vahoaka moa manoloana an'izay zava-misy izay fa mbola eo ampikirakirana ny fanadihadiana mikasika izay ny teknisiana amin'izao fotoana izao fa ivadika lafim-baovao hafa isika manoloana ny trangana fanafiana mitampiadiana izay niseho teto Mahajanga voatsy elakory izay. Amin'izao fotoana izao efa mandeha ny resaka any anatin'ny tambazotra tserasera fa efa misy ny vokatra azo amin'iny fanafiana mitampiadiana izay aniseho teny amin'iny fokontany ny Antanimalandy iny. Manoloana an'izay indrindra dia nisy fanadihadiana manokana nataony mpanao gazetin'ny radio telenakay fa mbola andrasana moa ny vokatra avy amin'ny mpitandro ny filaminana manoloana n'ity raharaha ity. Krepana Andrianjafy. Miparitaka amin'ireo tambadrosa serasera eto Madagasikara ankehitriny ny vokatra azo ny polisy pirenena sy ny mpitandro ny filaminana namany manoloana n'ilay fanafiana ny tranga teny Antanimalandy ny alarobia alina teo. Voalaza ny loharanom-baovao miparitaka amin'ireo tambadrosa serasera ireo fa efa misy vokatra azo tsampain-tanana eo anivo ny polisy pirenena amin'izao fotoana izao. Voalaza ihany koa fa misy lehilahy sy vehivavy no efa sary ny polisy pirenena isan'ireo voasaringotra tamin'ity raha fanafiana ka nafatesana ain'olona ity. Voalaza ny vaovao miparitaka amin'ny tambandrotra serasera io fa isan'ireo olona voasambotry ny polisy pirenena ireo olona tena nandray anjara tamin'ny trangana fanafiana nafatesana ain'olona iny. Nisy ihany koa io loharanom-baovao amin'ny tambandrotra serasera io ny piraitsy-kombakomba efatratra. Fa voalaza ny loharanom-baovao amin'ny tambandrotra serasera io fa nahitana baspoleta miisa roa marka pate izay efa voafafa avokoa ny laharany tao an-tranon'ireo olona voasambotra ireo.
mitoy ny fanadedena ndraiky hitany mpitandro ny filaminana amin'ny komisaria foibe sy ny sampana miady amin'ny eloka vehivava eto Mahajanga hoy hatrany ilay loharanom-baovao avy amin'ny tambandrotra serasera. Mbola nambarany ilay loharanom-baovao amin'ny tambandrotra serasera fa mbola misy jolay miisa 3 karoina amin'ny reto raharaha ireto araky ny fampitam-baovao azony ity tambandrotra serasera ity. No amarihiny eto ambany kosa fa ny sary ny ampiasainy dia sary avy amin'ny polisy pirenena. Tsara ny manamarika fandrasantsika araka izany ny fampitam-baovao ofisialy ataon'ny mpitandro ny filaminana indrindra fa eo anivon'ny polisy pirenena zay voatonontonina amin'ity tambandrotra serasera ity fa mandray tanana ity raharaha von'olona teny an-tany malandy ity. Ivadika lafim-baovao hafa isika manana vaovao lehibe ho an'ireo mpandray fisotrondronono ao aminy ny knapsa eto Mahajanga amin'izao fotoana izao. Raha ny fantatra dia nivaly ny fangatahana izay nataon'izy ireo efa ela amin'ny fandaminana mikasika an'izay fisotrondronono izay. Arahantsika avy hatrany ny fanadiadiana miaraka amin'ny Judith Rakotovao. Nivaly ny fangatahan'ireo zokiolona ny amin'ny andraisan'ny fisotrondronono isam-bolana. Efa ela no nangataka an'izany ny ankamaroan'ireo mpandray fisotrondronono eto Madagasikara ka izao tanteraka izao. Anomboka amin'ny volana Jolay ny fandraisana an'izany fisotrondronono isam-bolana izany ary mbola afaka misafidy ireo zokiolona ireo. Ka efa ela moa no nangatahany zokiolona no tsinona zay fa ilay fizarana ny pension fanomeny knapsa azy ireo raha isa 3 volana hatramin'izay nangatahano isam-bolana. Ankehitriny moa noho ny fandinina za fangatahana zany sy fitsonjovana ara-tsosialy amin'ireo mpanday fanampiana ety anivon'ny knapsa dia nandray fanapahan-kevitra ny knapsa fa indrindra ho fanatsarana ny fahampiainan'ireo mpanday fisotrondronono ireo dia nandray fanapahan-kevitra knapsa ho tanterahana ty fizarana fisotrondronono ity isam-bolana. Tsy antery ny fanatanterahana azy io, afaka mijanona maka ny fisotrondronono isam-bolana na mijanona isaky ny 3 volana teo aloha ihany. Misy ny fandaminana ataon'ireo tompon'andraikitra. Izy io kosa nefa tsy antery fa safidin'ilay mpandray fisotrondronono hoe mangataka izay fizarana izay sa tsy hijanona amin'ny mahazatra. Safidy ilay izy ao voalohany zany manao fangatahana ilay mpandray fisotrondronono ety anivon'ny knapsa na naiza misy azy knapsa misy azy mandray avokoa. Faharoa mila manana compte eny amin'ny banky io mpandray fisotrondronono io. Zany hoe tonga amin'ilay teny teknisianina hoe paiement par virement bancaire miaraka amin'io fangatahana miaraka amin'ny relevé d'identité bancaire io azon'ilay mpandray fisotrondronono koa raha milaza izy fa hoe za manana compte amin'ny poste monnaie, azo aloha izy reny na amin'ny Airtel monnaie na avy amin'ny M-Vol azo aloha avokoa. Manao zany ny mpangataka io hoe misy taratasy fanamarinana avy any amin'ny opérateur téléphonique hoe tena any olona io marina io numéron'ny finday io. Naroso mialoha ny fandraisana fisotrondronono tamin'ity volana Jona 2024 ity noho ny amiana ara-pahasalamana ady amin'ny fiparitahany tsy mikaretina coronavirus sy ny asaramanitra fankalazana ny faha-80 taona nahazoany malagasy ny fahaleovantena. Vaovao eo amin'ny pejy fanatanjahantena hoentina eny amin'ny fokotanin'ny fiofio anao misy ny kianja filalaovam-baolina ao amin'izany fokotanin'ny fiofio izany efa mandeha ihany koa ny fikarakarana an'izany kianja filalaovana baolina kitra izany amin'izao fotoana izao. Raha nisy ny fanamboarana ny tsatoby ho an'ity kianja ity teo aloha ny ilany no namboarina tamin'izay fotoana izay. Efa mandeha ihany koa ny fikarakarana ny ilany amin'izao fotoana izao araka ity fanadiadiana izay hoentiny Crépin Andrianjafy ity.
miroso otrany amin'ny fanarenana ny kianja ny sirasira eto fifio ny tanora sy ny ray aman-dreniny zay mitantana ity kianja ty ankehitriny. Taorina ny andro maromaro nametrahan'izy ireo ny tsatoby ilany avaratra dia nisy ny fanangonam-bola nataon'izy ireo ary dia vita tanteraka ihany koa ankehitriny ny tsatoby amin'ny ilany atsimo. Ny zoma maraina teo araka izany izy ireo no nanatsatoka io tsatoby io. Am'izao fotoana zao de fa hoe ny abetsany asa de vita mitsangana ny kan karakara ny fanjakana koa efa mandeha tsara mihitsy dia manentana reo tanora zay sy ny vahoaka lehibe satria tsy tanora mahavita raha fa tsy maintsy miaraka amiray aman-dreny ka fokotany telo mitambatra de iangavinay hiara hetsika aminay. Hita fa tombotsoa lehibe ho an'ny tanora na raha ohatra ka miverina amin'ny laonina zany ity terrain fifio ity na eto fifio zany na ny manodidina na manerana ty fokotany 40 eto Mahajanga zany. Koa manaingana ireo mba hijery sy hanampy zahay mba hamerina tokoa amin'ity laonina, hamerina ny ty terrain ity laonina teto aloha koa zany tompoko. Koa dia eto zay mbola miantso atsika rehetra amikasika zay le fahadiovana zay mbola mitohy zany ny fahadiovana amin'ny herinandro dia mitongava atsika zay tsy tonga tamin'ny androandroany aloha mbola isorana ary le ho tonga koa isorana manokana misaotra tompoko. Ankoatra ny fanatsatoana ny tsatoby dia nisy ihany koa ny etsika fanadiovana nataony ireto tanora sy ny ray aman-dreny pity baolina kitra ireto. Marina fa avy amin'ny fokotany telo izy ireo amin'izany fifio, Ambalavola ary Tsararano. Vinavinan'izy ireo nisiany lalao fanokafana afaka ray volana eo saingy miankina amin'ny fanambarana ataony filoham-pirenena izany eo anatrehany valanaretina coronavirus eto Madagasikara. Eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana kosa mandray anjara amin'ny ady amin'ny fiparitahany ity aretina Covid-19 ity eto Mahajanga ny ao amin'ny fokotanin'ny mora feno amin'izao fotoana izao. Raha ny zava-misy tamantoerana dia nojerena manokana ireo vondron'olona marefo, nisy ny fandraisana antanana manokana sy ny fanampina ny fikarakarana zay nataony avy eo anivon'ny fokotanin'ny mora feno ho an'ireny vondron'olona marefo ireny. Judith Rakotovao. Vondron'olona marefo miisa 70 eto amin'ny fokotany mora feno no nomena cache-bouche na arvava ho ady amin'ny fiparitahany coronavirus ny alarobia 17 sy ny alakamisy 12 jona teo. Fokotany anisan'ny maro olona mivezivezy ity mora feno ity raha eto Mahajanga ary manampy an'ireo olona sahirana ihany koa. Am'izao moa zany fantatsika fa ao anatin'ny amena ara-pahasalamana ny vahoaka Mahajanga dia nanapa-kevitra amin'ny fokotany zany miaraka minantoka amin'ny association dia mba nanao tolo-tanana ho an'ireo zay marefo ho amena cache-bouche androany mba homena an'ireo marefo ireo satria efa misy moa mibaiko zany mivoaka hoe tsy maintsy manao cache-bouche ny olona rehetra mivoaka eny an-dalana ka mba hanampianay entinay manampy an'ireo marefo ireo dia izay no natonga misy cache-bouche ho zaraina eto anivon'ny fokotany ho an'ireo marefo. Ialatsiny amintsika ponina rehetra fa ireo nitakatra dia marefo no sokajiny fokotany hanomezana an'ireo fa ho antsika zay mba manana katao mba mividy cache-bouche tsika. Tsy mifidy endrika na sokajy na saranga ny coronavirus. Tsy tokony andry sazy ny olona vao ahay aro-tena. Misy hatrany ary mitohy ny fisavana ho an'ireo olona izay mbola minitsy manao ny cache-bouche. Ho an'ny ponina rehetra eto Morafeno ny 20 fokotany mihitsy aza ny eto Morafeno indrindra mba anaraka izay toromarika rehetra apetraka ny mpitondra fanjakana amin'izao amena ara-pahasalamana izao. Rehefa milaza ny mpitondra fanjakana fa tsy maintsy misikina cache-bouche ny olona iray raha vao mivoaka ny trano dia tokony anao izany isika rehetra. Fa izay tsy manao an'izany dia aiza mifanometsiny fa tsy maintsy mandray fepetra ny mpitondra araka an'izay fepetra efa napetraka mitovy amin'izay reny intérêt public toy ny famafana lalana maromaro mety azo atao fa tsy famafana lalana ihany ka eo sao dia tsika rehefa aveo fanometsiny fa ny fanomezantsiny tsara indrindra dia ny fanajana ny fepetra napetraka ny tompona ndraiky mpanjakana. Miisa 7 ireo faritra ahitana ny tsimokaretina coronavirus manerana ny Madagasikara amin'izao fotoana izao
ary anisan'izany ny faritra boeny. Mila ny fandraisana andraikitra avy amin'ny olona tsirairay ny fanafoanana ny ity tsimikaretina ity. Tonga eo amin'ny fotoana amakina n'ireo filazana izay voaray amin'izao fotoany fampalalam-baovao zao isika rehefa avy eo manohy ny fanadihadiana manaraka. Apokalipsy toko 7:10 andiny 7:13 sambatra ny maty te izay maty ao amin'ny tompo fa hitsahatra amin'izay ny sasarana izy. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana ianareo na manavana azy tapaka rehetra fa nodimandry ny maraina teo tokony tamin'ny 3 ora mahery ny ava malalanay Ratomba Tasoa Fiona Paula Vanili ny manao ny filazana dia ny reniny Razafindramaro Iva Leni ny toerana misy ny razana kosa amin'izao fotoana izao dia eny la Cornice 0101 AA 0132 ny manao ny filazana akoatra ny reniny dia ny fianakaviana iray manontolo ialana tsiny indrindra tompoko ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Efa vonona ny fanadihadiana izay tanteriny sitraka Raharinjatovo mikasika ny fitarainan'ireo olona amin'izay fahamaizinana amin'ny fokotany maromaro eto Mahajanga izay aratsika vetrany. Manao fitarainana ho an'ny tompona andraikitra eo anivon'ny commune Andrenivohitra Mahajanga ireo mponina any amin'ireo fokotany tsy misy jiro miaina ao anatin'ny aiskitroka izahay hoy izy ireo tao anatin'ny fotoana maro izay any ka manjary manjaka izay tsy iziny tsy fandrimpahalemany. L'éclairage public tompoko efa ela mihitsy zay tsy nirehatra ny jiro amin'ny arabe. Ohatran'le fetraikany aloha ohatrany hoe mampirisika an'le olon-dratsy profite amin'le maizina le olon-dratsy dia manao zay tiany atao. Miantso avo ataonay aty Tanimasaja mba sy ho jiro amin'ny ao ty aminay aty fa dia efa ela mihitsy taty maizina be foana. Ya, raha nay eto Tanimasaja aloha zany tena mijaly be satria efa misy eo amin'ny efa-bolana na 5 volana zay hoe tsisy mirehitra mihitsy jiro tena anatin'ny quartier indrindra moa anatin'ny secteur tsirairay ihany ka manao antso avy aminareo tompona ndraiky isam-bara tongany izahay mba ampirehitra an'ireo jiro satria amin'izao période-ny fetim-pirenena izao dia miongana tsy zay tsy izy mihitsy ireo mpanendaka ny mpangalatra sy ny sisa zany. Mbola manamafy ireo fitarainanareo ihany koa ny sefy vokotany. Le resaka éclairage public ato aminay ato zany dia mbola tsy ampy satria mbola misy secteur maromaro zao tsisy jiro indrindra fa le regny fa amin'ny jiro mirehitra regny zany maro le ampoly maty amin'iregny dia maizina zany dia mirongatra zany le tsy fandriampahalemana amin'ny resaka vakitrano isan-karazany zay zany le ato amin'ilay Tanambosady mila fanampiana zany mbola tsy misy zany le fanampiana mikasika ny zavatra zay fa le fangatahany le personnel tsirairay zany misy fa mbola misy tsy mivaly ka mila fanampiana mihitsy le jiro ato aminay satria maro le mbola toerana maizina ato amin'ny hopitany Tanambosady. Dia ato amin'ny Tanambosady dia misy secteur sivy zay ary ny secteur mbola tena hita fa maizina zany amin'ny secteur 81, 82 amin'ny 4 ohatrany mbola maromaro le maizina toerana maizina agnatin'izay secteur zay. Ka ny problemanay aty amin'ny fokotany zany aty amin'ny sisiny dia resaka éclairage zany jiro fanazavana amin'ny tanàna zany satria fety tonga zany dia mba tokony mazava ny tanàna ny diovina tokony manadio ny rehetra ny akaikiny sy ny sisa dia mba afandraisantsika an'le fety zany dia mazava ny tanàna madio ny tanàna dia zay zany fandresaka ty efa jiro ty misy zany problemanay e. Zay zao raha mahita ampoule atao eo jiro mahafarana sy tonga tsy mametsiny andreo fa be ny asandreo kanefa raha tokony ho izy tokony mazava ny tanàna ka zay zany mangaviana amin'ny jirama mihitsy e mba jerenareo zahay aty amin'ny
fokotany amin'ny sisiny aty zany fa mijaly zay indrindraindrindra eo amin'ny tsy fandriampahalemana dia miangavy atsika zany tomboka mba hijery anay aty fa mijaly zahay aty amin'ny resaka sécurité zany tsy mandry andro tsy mangaly. Nanamafy hatrany ireto sefokotany ireto fa fanomezana avy amin'ny olona tsara sitrapo sy ezaky ny fokotany hatrany no azahoana jiro hatreto. Raha ampitso alahady fa 1 ny volana jona 2024 no ankalazana ny fetin'ny ray. Ho an'ny radio télénaka manokana dia misy ilay dédicace spécial fête des pères zay atao amin'ny andro raha ampitso alahady fa 1 ny volana jona io. Raha ny fandaminana dia raha ampitso amin'ny folora no amakina an'ireo firarintso ny afatra ho an'ireo zay nanatitra izany taty amin'ny FOIBNRTN mikasika an'izay dédicace spécial fête des pères izay amin'ny folora maraina no amakina an'ireo afatra firarintso ho an'ny ray araky niny fandaharana zay mandeha matetika eto amin'ity radio télénaka ity. Zay zany ny fandaminana. Fa ivadika lafim-baovao hafa isika niteraka resabe teto Mahajanga ny fametrahana ny tsangambato omby eny amin'ny esplanade village touristique. Raha ny vaovao fantatra amin'izao fotoana izao dia apetraka izany tsangambato omby izany fa saingy amin'ny toerakafa no voalaza fa ametrahana azy ity. Crépin Randrianjafy. Ny commune Ambonivohitra Mahajanga ny tompomarika sy tompokevitra amin'ny fametrahana ilay tsangambato omby eto Mahajanga. Niteraka resabe tokoa io ny ben'ny tanàna moa ny tompokevitra tamin'izany. Raha nambarany ny tenany mihitsy no nanolo-kevitra amin'ny tokony nametrahana ilay tsangambaton'omby teo amin'ny boribory be na ilay esplanade teo amin'ny village touristique. Ona tokoa moa eo amin'ny boribory eo amin'ny village touristique io mbola propose izao tamin'izany dia ny variana fotsiny ary efa fotoana foy dia efa mipoaka hoe ilain'ny maire apetraka amin'ilay boribory ilay omby. Voalohany aloha zany fantatra hoe misy namoaka secret ny staffn'ny maire izy ilay olona. Tsy vitsy ny olona tsy nakasitraka moara teo ny sesisesy ny faneho-kevitra tamin'ny fahitalavitra indrindra fa tamin'ireo tambajotra tserasera teto Madagasikara. Niova hevitra ny ben'ny tanàna ny Mahajanga ankehitriny ka natao eto amin'ny 3 mai miainga veny amin'ny cour d'appel ka eo ampovoan'ny lalana hiditra amin'ny village touristique sy mahitsy amin'ny lycée technique ilay tsangambaton'omby. Efa voafaritra boribory mainty ny toerana anatanterahana izany sy ametrahana azy. Ny toerana ofisialy ho ametrahana ny omby rehefa niaraka ny dinika maire sy ny staffny dia eo amin'ilay 3 chemin hiditra amin'ny village zany hoe devant ny logistique pétrolière avy aty midina aty amin'ny manara-penitra dia hitanareo tsara ilay 3 chemin misy areny bus eo ho asitsika rond-point eo satria na tsika mpamily ary angamba mahita fa sarotra be ny miditra amin'ny toerana io. Ny olona avy aty amin'ny village raha ho any manara-penitra tonga dia mankasisiny aty raha mifanena avy aty tany dia sahirana. Dia avy eny amin'ny logistique pétrolière hidina amin'ny village ihany koa mitamana ny tendance hakasisiny ka zay zany natonga nanapa-kevitra hoe ho asitsika rond-point ngeza be eo a. Vitatreo araka izany ny resaka village touristique sy ny tsangambaton'omby iny ary ilay resaka esplanade. Ny lesona tsara laina nefa dia ny fampiresahana mialoha amin'ny sarangan'olona maro rehefa isy ny tetikasa ho tanterahana mba hialana amin'ny mety savorovoro sy ny tsy fitovian-kevitra amin'ny tetikasa zay kasaina napetraka amin'ny tanàna iray. Mbola vaovao mifandraika amin'izay hatrany manoloana n'iny saiky nametahana ny tsangambato omby teo amin'ny esplanade village touristique dia nisy ny fanazavana zay anoentiny filohan'ny ligue ny basketball na eto Boeny sy ireo tanora zay manao an'izany fanatanjahantena basketball na izany manoloana n'izay fametahana ny tsangambato omby izay. Raha ny vaovao azo ihany koa dia tsy misy ambadika politika na olona naniraka ny fitondrana ny fanazavana sy ny fangatana zay natao ny filohan'ny ligue ny basketball na eto Boeny. Arnaud Razafindraibe mikasika n'io
fametrahana Tsangambato omby eo amin'ny Esplanade village touristique io namaly ny fanambarana zay nataony tompona andraikitra eo anivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga ity filohan'ny ligue ny basketball na eto Boeny ity dia i Arnaud Razafindraibe izany teo amin'ny fandraisam-peon'ny Judith Rakotovao sy teo amin'ny fandraisam-peon'ny Judith Rakotovao sy ny fakantsariny no anaratsika n'ity fanadihadiana ity. Miezaka hitondra fanazavana mikasika an'le esplanade na hoe resabe le izy saromby amin'izao fotoana. Voalohany aloha misaotra ny monsieur le maire raha nanao an'iny hetsika azo lazaina hoe mavesabesatra maivamaivana iny izahay dia niantso ahy marina izy ary niteny hoe mifampiresaka zany izahay ary mialatsiny izy fa tsy nafantatra hoe teo fanaovana an'izany hetsika FIBA 33 zany nandritra an'izay namerana azy dia ny haiko moa izy hoe ao izy raha fantako koa dia tsy nataoko teo ary amin'ny farany moa izy niteny hoe tady toeran-kafa isaorana be anazy manokana izay zavatra izay amin'ny tenako Arnaud Razafindraibe amin'ny maha président ligue régionale de basket hoentiko koa isoloko tena eto ireo membre koa maromaro vitsivitsy isaotra anazy amin'izay zavatra izay rehefa tsy nataony teo amin'ile esplanade le izy fa misy resaka kely tiako hoentina fotsiny amin'le hoe misy manosika ambadika politika Arnaud Razafindraibe amin'iny teny nataony Arnaud Razafindraibe dia manana maha izy azy manana ny personnalitény tsy ho atosika nizaniza iteny fa fotsiny nisy ny teny izy hoe nareo ve tsisy réaction ty zavatra ty taitra ny tenako ary miteny amin'ireo membre ny ligue ary inona tonga anay nitondra an'le fanazavana ary ny fangatana ihany ny anay ligue hoe azo atao eo amin'ny esplanade le izy raha mety satria efa lasibatra loatra izahay ato amin'ny tontolo fanatanjahantena indrindra amin'ny taranja basketball tamin'ny fampotehan'ny gymnase nisy fanomezantsiny kely ihany hoe tsy niantso ve ianao monsieur Arnaud tamin'ny zavatra iny fa tonga dia nivoaka télé izy moa mana-po mety ererako le izy niteneniko izy hoe fadisoka ererako tsy niantso anao monsieur le maire fa izahay dia efa mieritreritra ary izy ny haiky hoe tena teo mihitsy ny saika anaovako an'le izy tamin'ny telefona ka raha tsy niantisipenay le izy mety teo marina dia lasa resabe voamaika raha olozan'izao resaka famoivoy zao ka tiako tenenina hoe tsisy ambadika politika tsisy olona mandrisika Arnaud Razafindraibe fa efa marary izahay ato amin'ny taranja basketball ato amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena amin'ny tsy fisiny tsy fampiny infrastructure dia naneho hevitra izay no tiako ahitsy tsy komandin'olona Arnaud Razafindraibe amin'ny zavatra ataony na hoe andraikitra ataony akoatra ny président ny fédération zay no afaka manoro hevitra sy miteny izay hevitra tokony avoaka amin'ny Arnaud Razafindraibe fa tsisy resaka politika ary tena ao anatin'ny tontolon'ny fanatanjahantena nanehoako an'iny hevitra iny fa tsisy politika tsisy fanenjenana izaniza na monsieur le maire na fitondram-panjakana. Iverenantsika ny famakina ny filazana rehefa avy eo toizantsika amin'ny fanadihadiana hafa indray. Apokalipsy toko faha-efatra ambin'ny folo andiny fahatelo ambin'ny folo sambatra ny maty te izay maty ao amin'ny tompo fa hitsahatra amin'izay ny sasarana izy amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana ianareo na manavana azy tapaka rehetra fa nodimandry ny maraina teo tokony tamin'ny 3 ora mahery ny ava malalanay Ratomba Tasoa Fiona Paula Vanili ny manao ny filazana dia ny reniny Razafindramaro Iva Leni ny toerana misy ny razana kosa amin'izao fotoana izao dia eny la cornice 0101 AA 0132 ny manao ny filazana akoatra ny reniny dia ny fianakaviana iray manontolo ialana tsiny indrindra tompoko ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrany be loatra
eo amin'ny pejy sosialy kosa indray nisy ny fanomezana fanampina ho an'ny fikambanana mazoanganantsika jiaby avy amin'ny Enelex Filatex izany fanampina izany sitraka rarin-jatova. Mitohatra ny fatokisana omeny ireo malala-tanana ho an'ny fikambanana mazoanganantsika jiaby. Manao sesilany araka izany ny tolo-tanana omeny izy ireo ahafahana manohy ny hetsika fanampina ny mpiarabelona. Raha ho an'ny groupe Enelec manokana dia vola mitetina 10 millions d'ariary no natolotra ho an'ity fikambanana ity ahafahana manao izay asa soa izay. Ny groupe société Enelec eo amin'ny groupe Filatex zany dia anisan'ny zava-dehibe ho an'ny groupe ny fanampinan'le indrindrindra moa zao le contexte misy ankehitriny mikasika ny aretina Covid-19 dia zava-dehibe ho an'ny groupe Filatex zany mitondra ny anjara birikiny eo amin'ny zavatra izay mitranga. Raha mahita fa antsika zao fa confirmé misy cas confirmé eto Majunga. Fa ankoatran'izay ihany koa ny fanohanana association ohatra ny Majunganantsika jiaby izay manao ny anjara birikiny, mitondra ny anjara birikiny ary tsy mijery fotsiny ny zavatra mitranga zany eo amin'ny ville izay misy anazy eto amin'ny tampon-tanàna Majunga ary mihoatra an'izay satria tonga hatrany Maintirano zareo dia zava-dehibe amin'ny Enelec zany izay zavatra izay amin'ny fanampinan'ny sahirana, eo ihany koa ny fanampinana ny olona ohatran'ny hoe olona be antitra sy ny azo lazaina hoe manana ahoana re zany fitena anazy mobilisation réduite dia sarobidy an'ny groupe Filatex zay. Fa ankoatran'ny fanampinan'ny Majunganantsika jiaby dia ny groupe Filatex dia efa nanao fanampinany koa ohatran'ny société Jirama izay miara-miasa akaiky aminay amin'ny mampamokatra herinaratra anay zany dia efa nitondra ny anjara birikany koa an'ny mpiasan'ny Jirama izay fanamafisana ny fiaraha-miasa moa izay zavatra izay sady mbola manohana ny tanjona dia niady amin'ity aretina izay mahazo antsika eto Madagasikara maneran-tany ihany koa. Ia, mazava ho azy vanandro izay tena sarotra ary tokony anehoana fa antsika malagasy dia manana an'ilay hoe asina dia tsy iny zany fa ny fihavanana sy ny fiaraha-misalaha. Anisany manome ohatra zay ary misavalay fa ny faniriana dia mba samy hijoro ny tsirairay avy hifandray tanana ary hiaraka andray andraikitra mikasika ny indrindrindra zany mitohy-javatra mitranga ohatran'izao mahazo ny firenena dia mitondra ny hoe ohatrany ahoana ny asin'ny tanindrazana, ohatrany ahoana ihany koa ny karazana ataontsika hoe fierté malagasy dia mitondra tanana manome tanana an'izay mpiara miray tanindrazana zay amin'ny fomba rehetra io na amin'ny fanomezana na amin'ny fanampiana na amin'ny ara-bola sy ara-materialy. Ho an'ireo mpikambana kosa dia tsy mitsahatra mikandoha izy ireo mba hampangarahara sy handaminana ny asa atao amin'ireo fanomezana ireo. Ny voalohan'ny opération nataonay dia nizarany ny panier de santé iny. Avy eo nieritreritra zahay nahita ny zava-misy an-toerana dia tonga saina hoe tsy maintsy mijery ny fomba azahoana hivivra indrindrandrindra moa fa vary mitadiavin'ny vahoaka sahirana hozarana amin'ny ireo vahoaka fantatray fa mahatratra ny fahasahiranana lehibe amin'izao situation zao. Tsy vitanay intsony ny manao cotisation zahay tompony fa dia tsy maintsy mitady mpanohana. Misy moa avy hatrany ireo mpanohana izay namaly ny antso nataonay raha tsy laza ohatra Enelec izay nanolotra aminay 10 millions d'ariary teo iny, eo koa Telma izay nanolotra
15 millions d'ariary dia misy malala tanana hafa be deaibe hitondra zay vivre zay sahala moatra assistance plus efa niona amin'ny tompona andraikitra voalohany ao za eo koa misy namana any ivelany zay misy manifeste ohatra raha tsy laza misy égyptienne anankiray zao nanoenay eo vola eo amin'ny lelambola eo amin'ny 36 millions d'ariary eo anoanana n'izay etsika eo ataonay zay hitady any amin'ny 200 tonnes de riz any ny objectifnay dia hozarana amin'ny vahoaka ny amin'ny fokotany amin'ireo olona efa identifienay ao any amin'ny fokotany any fa hita fa sahirana hitady an'izay eo moa ny zavatra anelanelan'izay ataonay ohatra mizara ireo masque tamin'ny mpianatra amin'ny sekolim-panjakana fantatrika fa misy ny école primaire zay manomana fanadinana misy ny collège manomana fanadinana misy koa ny lycée terminal amin'ny lycée technique eo amin'ny 6000 masque eo zao nizarainay amin'ireo sekoly mpanjakana rehetra reo ohatraohatran'izay ny zavatra tsy maintsy tadiavana aingana ohatra zay ataonay amin'ny hôpitaly reny dia hijery zavatra atao azonay atao anatin'izay izanay aloha hijery atao tapitanànany Majanga rehefa misy moa ny ambiny dia mandeha foana zahay mivelatra ao ato anatin'ny faritany Majanga ohatra ny nataonay tamin'ny opération voalohany reny mandeha amin'ny faritra Sofia mandeha amin'ny faritra Melaky ohatran'ireny ny zoma faharoapolo ny volana Jona taona 2024 kosa no nalorana io fanomezana io teny amin'ny Brown CAF. Eo amin'ny resaka finoana nisy ny vavaka firaisampinoana zay natao teny amin'ny fiangonana adventiste amin'izao famena ara-pahasalamana eto Madagasikara noho ny fisiny izay aretina Covid-19 izay no antony nanaovana izany. Eo ihany koa ny fankalazantsika ny fetim-pirenena malagasy amin'ity volana Jona ity. Aldora Kotoarlala. Natokany fiangonana adventiste eto Mahajanga hitondranam-bavaka ny firenena malagasy amin'izao famena ara-pahasalamana lalovan'izao anio sabata tafiditra ao anatin'izay ihany koa ny fitondranam-bavaka ny firenena amin'izao fankalazana ny faha-80 taona ny virena ny fahaleovan-tena izao. Tonga niatrika ity fitaom-pivavahana ity avokoa ireo solon-tena mpanjakana rehetra eto Mahajanga izay nitaria ny préfet. Amin'ny tendron ty moa zany ny fiangonana adventiste no nanao ny nakany initiative hoe tondram-bavaka ny firenena ary naplaza ny mpitondra fanjakana dia nanasa ry zareo zany tsy hoe misy cérémonie fa fiaraham-bavaka tena hoe fotoana hitondranam-bavaka ny firenena manona an'ireo toe-javatra maro zay haingantsika ankehitriny. Initiative ny fiangonana adventiste zany le izy fa tsy hoe ny fanjakana ny organise saingy ny fanjakana noho ny fangataham-pitaina ao an-tandrazana indrindra amin'izao valana aretina zao dia namaly ny antso daholo zany saingy mitondra fanjakana. Tsy misy ny fankalazana amin'ny fomba ofisialy ny fetim-pirenena amin'ity taona 2024 ity noho ny famena ara-pahasalamana izay lalovantsika. Rampitso alahady fa 1 ny volana Jona ny fankalazana ny fetin'ny ray. Ho an'ny radio telenaka manokana dia amin'ny 10 maraina no manomboka ny dédicace spéciale fête des pères. Ho an'ireo zay nanatitra ny 4 sy ny firarintsoa ho an'ny ray manomboka amin'ny 10 maraina no anarantsika izany dédicace spéciale fête des pères izany eto amin'ny telenaka fa amin'izao fotoana ny asaramanitra izao dia misy moa zany ny vokatra ho an'ny mponina eto Mahajanga avy amin'ny Rouge Beauté eny amin'ny petite plage no ahitantsika n'izany Rouge Beauté izany raha ny eto Mahajanga. Misy ny entana maro samihafa zay atolotra ho an'ny vahoakan'ny Mahajanga eo amin'ity resaka asa tanana ity. Judith Rakotovao. Efa 10 taona mahery izao no nisiany Rouge Beauté eto amin'ny petite plage Mahajanga. Vehivavy mpanao asa tanana mamokatra an'ireo entana tsara vita malagasy afaka ampiasain'ny tsirairay indrindra fa ny vehivavy. Amin'izao asaramanitra izao tonga avy ianao eto amin'ny Rouge Beauté fa ho afa-po tokoa. Rouge Beauté moa tsara ampahafantarina antsika fa dia fikambanam-behivavy mpanao asa tanana.
izay niorina tamin'ny taona 94 zany hoe efa 10 taona niorenan'ny tety Mahajanga. Efa miisa 27 ny isan'ny mpikambana ato aminay. Tsy eto irery ihany no misy ny Roche-Beauté fa misy ihany koa any Fianaratsoa sy any Sainte-Marie. Izahay moa araka izany hoe mpanao asa tanana izany dia betsaka ireo vokatra vokarinay ato ary mivarotra ihany koa izahay toy ny ireo tapis, ny satroka, ny saky, ny panier, ny rideau maro samihafa toy ny pareo ary ny vita amin'ny rafia sy ny tenona. Ary noho izany ara dia mandray commande izahay ary afaka mandefa any amin'ny faritra manerana ny nosy eto Madagasikara izany, ary efa miara-miasa ihany koa amin'ireo transporteur toy ny service rapide sy ny Pro Express. Manaraka izany dia manana koa izahay atelier afaka iasana sy andraisana ireo formation maro samihafa toy ny fianarana tenona sy ireo tapis maro isan-karazany izay mety misy formation ato aminay. Maharaka toetrandro koa ny Roche-Beauté eto amin'ny Petite Plage Mahajanga. Misy an'ireo cache-bouche tena tsara ady amin'ny fiparitahany tsy mikaretina coronavirus. Amin'izao amena ara-pahasalamana izao ihany koa dia manaja ireo fepetra izay apetraky ny fanjakana izahay dia amma mpikambana mpanao asa tanana anay ihany koa dia tsy mipetra-potsiny izahay amin'ny famoronana sy fanjairana ireo cache-bouche maro isan-karazany amin'ny modèle toy ny modèle Afnor, ny modèle Hôpital de Lyon, ny modèle accordion. Mandray commande ihany koa izahay amin'ireo cache-bouche ireo. Ny ora fisokafana moa dia amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny 9 ora hariva. Misokatra isanandro izahay afa-tsy ny jour férié irery ihany. Dia manentana antsika mponina Mahajanga sy izay rehetra mitsidika amin'ny Mahajanga mba tonga hitsidika ny botika aty amin'ny croisement Petite Plage Ambourvy. Ary misy ihany koa izahay manana page Facebook. Isaka ny alatsinainy dia afaka mitsidika ny page Facebook Roche-Beauté Madagasikara. Aza mangatakandro fa sao lasan'olona ny tsara, tongava eto amin'ny Roche-Beauté Petite Plage Mahajanga ho afapo ianao amin'ireo entana tsara isan-karazany. Vaovao mikasika ny ray volan'ny ankizy. Ity volana Jona ity no volan'ny ankizy, ankoatra ny feti-pirenena malagasy azy izay ankalazayntsika amin'ity volana Jona ity. Eo ihany koa ny fankalazana ny fa 80 taona ny joroan'ny folo alinda malagasy dia volan'ny ankizy izany volana Jona izany, ka tany ampahazony any amin'iny distrika ny Mahajanga faharoa iny no nisy ny etsika fanamariana, etsika fanomboana izy io ho an'izay fankalazana ny ray volan'ny ankizy izay. Judith Rakotovao. Nozaraina arovava sy fitaovam-pianarana toy ny kitapo, kahier, stylo ireo mpianatra teto amin'ny EPP Ampahazony, distrika ny Mahajanga faharoa ny 17 Jona maraina teo. Tafiditra ao anatin'ny fanamariana ny iray volan'ny ankizy izany ka teto no voafidy ho an'ny faritry Boeny. Nisafidina tamin'ity taona 24 ity no hoe ny zony ao fanabeazana izay. Marina tokoa fa nisafidina ty distrika ny Mahajanga ity indrindra moa ny EPP Ampahazony izay hoe sarodalana. Araka nefa fantatsika tsy atao akilabao na dia lavitra ary ny lalana dia ny izany fianarana izany dia tokony hisitraka ny ankizy malagasy rehetrarehetra. Ka izay moa nisafidina ty lavitra ty matetika tsy voajery ary izao ny fotoana ny hijerena anazy ary izay ny tokony natao zany dia izao ny tonga le fotoana hijerenan'ity EPP Ampahazony natao teto androany ity. Araka ny resantsika hoe ankizy misitraka ny zony antoka ho avy mamiratra ny firenena. Anisany ho avy mamiratra izay ny ahitanana eo ao amin'ny fampianarana ary izay moa ny safidiana teto androany. Ny ankizy zany tokony anana izay hiditra any an-tsekoly izay tokony ho tafita amin'izay fianarana izay. No amafisina ny fanentanana ny ankizy mba hisoroka sy ady amin'ny fiparitahany tsy mikaretina coronavirus teto. Nanararoatra ihany koa ny chef Cisco ny Mahajanga faharoa tamin'ny fizarana ny rakobolana ho an'ny ireto mpianatra ireto. Ray volana ho an'ny ankizy dia noararoto ny androandroany zao no ny fanomezana avy amin'ny fitondram-panjakana Folobe akasika ny fanatsarana fanabeazana dia nisy ny rakobolana izay zaraina isaka ny mpianatra
dia tsy diso anjara amin'izany moa zany ny eto amintsika mazenga 2 dia nomariana ny fomba ofisialy koa zany teto ampazony pp pazony zany fizarana ny rakobolana zay avy amin'ny fitondram-panjakana dia teto moa zany maro fitondram-panjakana zay tonga nanatrika teto nanatanteraka ny fanolorana n'ilay rakobolana avy tamin'ny fitondram-panjakana Foibe koa dia ankasitrana tanteraka ny fitondram-panjakana amin'izao fanomezana rakobolana zao afahana amerina ny laony amerina amin'ny tokony izy ny lanjany teny malagasy ary mba atsapany ny ankizy ihany koa zany fitiavan-tanindrazana amin'ny alalan'ny fampiasana ny teny malagasy ny sabotsy 20 jona no farafanaterana n'ireo tononkalo sy ny sary fifaninanana ho an'ny faritry boeny andraisan'ireo ankizy anjara amin'izao iray volany ankizy izao. Indro averina vakina indray ny filazana manjo zay voaraitsika. Apokalipsy toko 7:10 andiny 7:13 sambatra ny maty te izay maty ao amin'ny tompo fa hitsahatra amin'izay ny sasarana izy. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana ianareo na manavana azy tapaka rehetra fa nodimandry ny maraina teo tokony tamin'ny 3 ora mahery ny ava malalanay Ratomba Tasoa Fiona Paula Vanili ny manao ny filazana dia ny reniny Razafindramaro Iva Leni ny toerana misy ny razana kosa amin'izao fotoana izao dia eny la cornice 0101 AA 0132 ny manao ny filazana akoatra ny reniny dia ny fianakaviana iray manontolo ialana tsiny indrindra tompoko ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrany be loatra. Raha mpitso alahady 1 ny volana jona ny fankalazana ny fetin'ny ray. Misy ny dédicace spéciale fête des pères eto amin'ny radio telenakay amin'ny 10 maraina no anomboka ny famakina an'izany dédicace spéciale fête des pères izany ho an'ireo izay nanatitra ny firarintso sy ny afatra ho an'ny ray taty amin'ny radio telenakay amin'ny 10 maraina raha mpitso ny fotoana eto amin'ny telenakay no anarahantsika an'izany. Tapitra ny fotoan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity sabotsy 20 ny volana jona ity isorana ianao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany vaovaontsika tamin'ity androany ity. Eto ihany koa dia misaotra n'ireo namana mpiaramiasa ny mpanao gazety sy ny teknisianina zay nanampy ka nafahana nanolotra ny reny Tsipriam-baovao teo ireny. Mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra efa mirary fety sambatra sahady ho an'ny ray rehetra eto Mahajanga amin'izay fankalazana ny fetin'ny ray rahampitso izay. Fotoana metrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny herinandro ambony indray. Veloma tompoko. Efa mba nihevitra no avinao ve ianao? Azafady koa frère, toeranaiza mataonao sary ty? Eo amin'ny Fibasom eo io, tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko. Vita tsara tranoko io aho. Milamina zazo satria tanteraka ny fikasako. Sarotra aby nitady fitaovana niraina tamin'izany. Hitako tao amin'ny Fibasom tao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majunga B, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27.